Salama tsara daholo tsika rehetra, faly miarahaba antsika rehetra tompoko amin'izao harivarivan'ny andro zoma faha-25 ny volana septambra, zoma manifaika izao. Miala tsiny fa be dossier be aoriana ao amin'le mbola sady miasa ihany koa, ialana tsiny be dia be. Ary ny voalohan-teniko dia izao, ankoatra ny miarahaba, dia tena misaotra be dia be an'ireo, satria raha ny fahafa- raha nihaino tsara nareo dia fandaharana tokony natao privé ity fandaharana ity, izany hoe live privé zany. Fa maro taminareo no niangavy hoe aza mba atao an'izany kosa rangahy fa tena mba miangavy zay fa tena mba miangavio le zay zany le filaza azy le sponsor zany an, le participant zany le olona le hoe mandoa vola. Tena hoe iangavio fa tena mba malahelo kosa zay raha ohatra hoe zay zany le fandehan'ity le fandaharana ity e, misy tsy maintsy mitady vola ihany le fandaharana satria araky ny lazaiko anareo hoe tsy velona itony fandaharana itony an raha vao tsy misy soutien sy support financier, satria tsy le vitan'le miteny devant eto fotsiny anie le izy, satria tsy vita miteny devant eto fotsiny le izy, satria maro ny dépense, maro ny zavatra manodidina sy tsy maintsy efaina amin'itony zavatra itony, ny renseignement zay alainao, ny fitoriana amin'ny io aloha zany no tena lafo ary tena lafo ny avocat. Manana vaovao maromaro tsika amin'ny lahady fa araho tsara ny fandaharantsika de mba ho fier nareo am'izay fotoana izay hoe hay kosa ve misy dingana lehibe vita ohatran'izany zay tsy mba hoe hita any ambadika any zany. Fa de mamerina fisaorana tompoko ary tena misaotra be dia be eram-po eran-tsaina, ary tokony ho fantatr'tsika mpanaraka eto fa ary isaory ny olona zany nandray anjara efa nandefa vola sy ny karazany fa hoe aa tsy mampaninona, aleo aheno ny vahoaka, aleo aheno daholo ny rehetra rehetra fa amin'izay koa izy mahafinaritra. Mamerina fisaorana foana aho zany ny amin'izany. Ny lohatenin'ny fandaharantsika androany dia hoe bravo et félicitations messieurs les présidents. Tena hoe tena bravo zany e. De za moa niteny hoe raha mararirary fo an, aza mijery. Raha fana fanatique aza mijery. Zay zany napetrako zay an, satria ny antony de zao, betsaka amintsika zany an no tsy mahay mandanjalanja ary averiko foana hoe marina fa masiaka ary tena henjana tsika eto amin'ny resaka observation, appréciation, tsy ampy le voambolana malagasy ny amin'izany an, fanavahana an'izany an, observation amin'ny appréciation, ny critique, ny fijerevana ny pitsony retraretra ity an, tena masiaka tsika eto amin'ity fandaharana ity, indrindra indrindra moa ny tenako izany, satria izao ry reto an, averiko, te hanana ny soa sy ny tsara miaraka amin'ny mahafinaritra ho an'ny Malagasy, ny tena zavatra tena any mba tena faniriako izany dia izay hoe mahalala ny soa sy ny mahafinaritra ary ny tsara ny Malagasy. Faly ery izany le olona rehefa ohatra izany hoe i Andry Rajoelina, Omaly moa izany ny madama ny hoe ary eto aho dia miala tsiny raha ohatra sanatria diso. Satria c'est vrai, ny appareil photo indraindray, raha tena bleu pastel tokoa izy, madame Mialy a Rajoelina, de tena miala tsiny tompoko, mialako fondro ary tena mamerina fialantsiny maromaro aho hoe raha ohatra bleu pastel ny lokon'ilay akanjonao fa tsy pourpre na mauve na violet, ialako tsiny zany amizay. Fa rehefa misy sary maromaro moa mivoaka, hitako avy eo le izy ta ohatran'ny hoe pourpre le izy, le couleur zany, na mauve, zay mazava ho azy fa couleur funèbre. Faly ery le olona rehefa mety amy zavatra tiany atao ny zavatra teneniko, satria tsy afenina raha zay kosa aloha ny zavatra misy maro, ary tena maro, raha tsy tena hoe aman'aliny, mba tsy tenenako hoe amanetsiny, ny olona tena tsy tia ny Andry Rajoelina, de ndreo ataoko hoe amin'arivony zao. Ny teneniko anareo, ny rapport ny Facebook amin'ny visite-ny compte-ko par mois, amy statistique omen-drareo zany, de mahatratra any amin'ny 1 900 000, mahatratra any amin'ny 1 900 000, pour vous dire hoe hatraiza zany ny pertinence sy ny portée zany fandaharana na hoe zavatra publieko anatin'ny Facebook zany. Kanefa za zany mbola mijanona ho compte normal fa tsy page, tsy page zao le izy. Fa lery zareo zany rehefa hoe introduction ty ataoko ty a, Andry Rajoelina na i Mialy no tratran'le critique zany na le observation, fampianarana amy zavatra mba metimety kokoa. Fa moa zany najanoko le izy, satria io zaho hoe za koa eritreretin'ny olona hanao harcèlement eto ny farany, nefa ny mitady zavatra mahasoa ny Malagasy mba hampatonga anao ho norme zany e. Ianao efa mahantra ianao koa nefany tsy norme hay. Aza miala nareo a. Oui, je peux vous donner le numéro de ma femme. Oui, 06. Ne quittez pas, hein. Oui, 06 99 86 01. Vous l'appelez directement, s'il vous plaît. Voilà. Merci. Raccrochez parce que je ne peux pas raccrocher, je suis en direct là. Ah, désolé. Et donc, tena hoe tena misy olona tena mijubile mihitsy zany am'le izy rehefa hoe izy mivady zany no tratran'izay. Zao no zavatra teneniko atsika. Tsy sens unique io zavatra io, fa ny mpanao politika malagasy mihitsy no tsy mirandrana, vitsy zany e, no tsy mirandrana araky ny tokony ho izy sy ny mamety azy. Maro zao de tena hoe tena tsy mety fomba fiakanjo ny filoham-pirenena, marron, le tissu manjelanjelatra, ohatrany hoe, mialatsiny aho a, efa mahantra tsika. Za tsy miteny hoe tsy marika iny na hoe haute qualité iny, fa ça pêche, ohatrany hoe midétonne le zany par rapport am'le cérémonie sy le niveau an'le zavatra atao. Costard marron be, marron tsetsay zany couleur an'izy, de ohatrany malamalama zany le tissu, tena tsy fanao zany tompoko. Tratra amy masoandro le izy, vao mainka manjelatra le akanjon'ny président zany, de ohatrany hoe arc-en-ciel. Sa arlequin ve no tian'lery atao? Avy eo le cravate orange tsisy rappel am'le tena hoe sainam-pirenena na le na hoe le pavillon na le firenena mihitsy zany hoe izy mivady manontolo. De zay zavatra zay tena faly mihitsy le opposition zany mahita anany teny an'izay. Fa ny indrisy, namangy fahoriana ingahy Ravalomanana. Ekeko, misy karazana, mba tsy hitenenako an'le izy hoe misy fiantsoana azy zay fa vao miteny eo aho zao de ingahy Mika Rakotosamimanana malala hoe zao ny type an'le kiraro na le hoe tennis io ny gasy fa tsy tennis io, fetina azo atao mianjaika na mariage na mamangy fahoriana fa tsy le tennis fanaovana cross. Fentina mihazakazaka nanaovan-dRavalo androany. Kiraro fentina mihazakazaka no nanaovan'i rangahy. Dika d'autant plus raha andeha hamangy zany ka ancien filoha filoham-pirenena tsy maintsy mipetaka foana ny formalisme amin'ny resaka dress code. Ianao hoa efa mahantra ka raha ohatra ianao any amin'ny détail ianao no jeren'ny olona zany de ozy olona hoe tena voa mafy marina ireto olona ireto. Tena voa ireto e. Ny dress code zany amin'ny fiaina, ahoana ozy izy le bebe anay zay? Rehefa amin'ny fahoriana hozy izy no tena ahitana fianakaviana mihaja. He mihaja izany fianakaviana izany. Fa nahoana hozy? Ny olona hozy izy ao anatin'ny fahoriana izany, maro ny zavatra tsy respecteny. Fa ao anatin'ny fahoriana hozy izy tena mila respectena daholo jusqu'à hatramin'ny virgule ry zanako. Indrindra indrindra na amin'ny fomba fandraisana olona, na amin'ny fomba fiakanjonao, tsy mila hoe miwerawera be fa tena mifamaly amin'le tena hoe ao anatin'le fahoriana, tsy mila hoe mirebareba be, ianao andeha hamangy olona, hitsapa alahelo olona, ary amin'ny Papa any amin'ny Vatican zany. Tsy fantatry ny maro ny olona tsy mahalala an'izany fa raha misy olona anie anisan'ny tena mihaja eto ambonin'ny tany dia izany papa izany. Ny akanjon'ny papa tena quatre épingles ary tena mizaitra tena professionnel manao azy ary tena exigeant izy amin'izany. Raha mahafantatra nareo taloha tamin'ny niana taloha tao amin'ny Saint Michel, tany amin'ny taona tany amin'ny 65 hatrany amin'ny 1970 tany, tena strict be mihitsy. Eny fa na dia izay nianatra tao amin'ny Ignace de Loyola ary tao Antanimena. Ny hoho-anao io contrôlena, ny short anaovanao, ny lobaka anaovanao. Contrôlena. Maika vaka hoe iny ianao filoham-pirenena andeha hamangy olona dia nisy fanaovana cross nanaovanao à la limite pataloha chinon. Tena hoe tena tsy ao mihitsy e! Tena atao zay dia avy daholo izy mianakavy hoe aa nga izy no mitondra zao. Ny anao tsy fitiavanao an'i dada mihitsy no zany hoe misy olona zany azo critiquena. I Andry Rajoelina zany azo atao azy anaovana azy rehetra mihitsy fa ny dadanareo tsy azo tenenina. To de mba tsy mety kosa zany e. Satria tsy mba politiquement correct koa zany. Za azo tenenina ny teninareo hoe ary ny tarehy be anao io ve raha tenenin'ny olona? Maninona? Teneno de manitsy aho. Ary ny fomba fiakanjonao io ve mba mety, mba correct ve zao? Rehefa hitanareo ny tsy mampety azy de manitsy aho. On s'améliore ensemble. Tonga, raha tena mba positif zao ry Ravalomanana amin'ireny de na i Lalao ara miteny hoe tsy mety kosa anie ny paozinao ry dada e. Ianao ve andeha hamangy olona, andeha tsy hampalahelo olona? Ianao filoham-pirenena, de reny ve ny paozinao? Oui, afaka miteny an'izany Lalao. Normal, mba honnête zany. Ary zay mihitsy no mahatonga an'ity fandaharana ity androany hoe bravo. Satria raha tsy manana degré, degré-na honnêteté ianao amin'ny zavatra atao, dia tadidio fa tsisy inona ny zavatra teneninao eo. Ka za no tena miteny aminareo, bravo pour le président des îles Comores, bravo pour le président de la République française, bravo pour le secrétaire général ny COI, Edgard Razafindravahy, bravo pour Andry Rajoelina, le président de la République malgache. De eo daholo ny teny reo fa ahoana lery miteny bravo? Azavaiko. Na inona na inona lazaina ah! Bravo koa pour les présidents des partis de l'opposition. Bravo! Satria avy ato amin'ny opposition nanombohako azy mba tsy hampalava azy. Reto opposition zany dia nanetry tena hoe ndao rangaha tsy asiana korotana fa manaja vahiny tsika. Ndao tsy asiana korotana. Dia nihataka ampahendrena satria raha rehefa natao ny renseignements généraux dia nisy koa salle préparé-n'ny mpitondra. Dia olon-kendry reto olona, hitanareo zao zay rehefa midoka an-dRavalomanana indray, ry Marc Ravalomanana ary ry Siteny dia nihataka niala lavitra ny afo mihitsy. Fa nanomboka nangingina ny tanàna vao niverina président Marc Ravalomanana. Iny zany bravo iny. Dia teny amiko nareo hoe ny ny Comores bravo ny azy satria napetrany tsara mihitsy hoe anay ozy izy maheto fa tsy anareo. Ary tena niteneniny haut et fort. Quel courage! J'admire les gens pareils. J'admire les gens de telle trempe. Fa tsy hoe Trump TRUMP akory. Kafe kely e. Dia zao, ny Seychelles sy Maurice moa zany an, tsy dia nahenoako kabary firy fa bravo pour le président Emmanuel Macron. Ny zavatra rehetra nitedaviny tiany ho azo nankanesany taty Madagasikara dia azo daholo. Ary nihoatra ary. Ohatran'ny hoe au delà de toute espérance. On a pu avoir, on a déjà aussi parlé de tel domaine, on a aussi embrassé tel secteur. L'horizon est clair, l'horizon est rassurant. L'entente entre Madagascar et la France est bonne, sinon rétablie. Zany zany azo dokafana am'le filoham-pirenena frantsay, l'opération commerciale a bien été effectuée. Tous les signes sont au vert. VERT. Voasonia tsara ny contrat goavana. Mbola ho avy koa ny manaraka. Bravo Emmanuel Macron. Bravo Andriamatoa Andry Rajoelina. Satria n'inon'inona lazaina, milamina ny tanàna. Milamina ny tanàna. Ary ohatran'ny tsy nahenoana hoe nisy mpangalatra na nisy an'izao. Tsisy nanakorontana ny tanàna. Dia sûr zany Andry Rajoelina. Vitan'ny soamantsara le COI. Tratrany tsara ny tanjona izay ni-fixer-ny hoe, jereo tsara nefa ny calculer-ny au millimètre près mihitsy hoe, makatsy Macron dia makatsy Macron, manao an'izao Macron dia makatsy. Dia jereny lalana rehetra rehetra ireny nataon'ilay mijojopil daholo. Dia ahoana moa no tsy hi-reconnaitre-vanao an'izany hoe tena nanao kosa izy? Avy miteny ny sasany hoe ka vonjy tavanandro. Oui, je suis d'accord avec vous. Fa au moins manisy takomenatra zany teo fa tsy mibolidina araky ny fanindriny sasany hoe manao vonjimaika fotsiny, manao tavanandro fotsiny. Fa izy no tsy manao tavanandro na ianao tokantranonao io ary. Ah, misy vahiny eo amy lady zay mikiropaka ay, misy vahiny eo amy lady. Ah, passez un aspirateur, ataovy ny anina, soloiny hatramy ny drap tsy ho hitan'ny vahiny, soloina koa. Ka mainka va ka hoe firenena izany amin'izay côté izay, tena bravo i Andry Rajoelina. Ary tena mbola bravo koa fa namidy bôjy ny firenena. Mba mino ianao izany hoe aiza aiza amin'izany revy izany ary misy hoe ho an'ilay gasy e. Nampirevena tamin'ny micro tery ananona tery fotsiny le jeunesse malgache. Finalement rien. Tsy haiko angaha mety zany tsy nino satria za aloha zany tsy afeniko an. Tena tsy afeniko zany e. Nareo zany tena henjana nareo an, le mpanaraka zany. Fa za zany osa hoe mba tsy hampasiaka an, za efa lazainareo fa hoe neny le tiako mahita tenenina foana, ndry io ndray zany ny kirarony valo ndray no tenenina, neny le tiako mahay anona foana, io ndray ny akanjony mialy ndray, de osa hoe aleo za tsy heno ny andro mihitsy fa tsy maintsy mahita tenenina ndray aho ary manondrana ndray Fleury zany e. De tsy niheno mihitsy aho. Ary za efa miteny anareo fa aza andefasana zavatra efa publier am Facebook a. Mbola andefasanareo an'ireny foana, tototra mihitsy aho. Aiza no tsy ho hitako daholo amizay avy eo? Satria nareo zany de mahavatra mihitsy manao séquence hoe atretiko hatreto ny adalan'i Andry Rajoelina. Fa saiky nisitrika tany ambany fandriana hoa, eo ambony fandriana aho no niheno an'le hoe smic. Nalefa nanamana izay le izy. Fa eo ambony fandriana aho mbola saiky hisitrika tany ambany fandriana. Tena on ne peut pas être nul. Mais autant plus nul que pareil zany e. Du moins que ça. Tsy afaka ny ho vendrana mihoatra ny tena hoe fa vendranana zany Andriamatoa Andry Rajoelina zany et moi je dis bravo, félicitations. Tena marina e! Taiza no nisy SMIC na 100 euros zany taty a Frantsa e? De 600 euros ve ianao no midina aminao hoe je dirais à peu près entre 100 euros et plus de SMIC? Il ne suffit pas de bien parler français. Et encore, vous parlez même pas bien le français. On dit zone rurale, mais pas zone ruraux. On dit travailler dans l'obscurité, mais pas dans le noir. Il faut pas confondre le sens du baromètre au sens de l'indice de barème. Oui, on peut. Betsaka le izy e. Fa le izy zany lasa hoe au lieu de hoe bon, tezitra ianao zany, il vaut mieux en rire et ne pas en pleurer. Misy mpampianatra ny Rajoelina zao any de tena menatra mihitsy, tena menatra mihitsy mpampianatra le bandy ty a. C'est comme si un Français bien aligné pour les profanes, mais finalement ça part en vrille, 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 vrille. Bravo, monsieur le président. Mba miandry anao zany hoe mba misy ho an'ny Malagasy zany revy zany. Mahafantatra olona manana projet ary ny Allemand à un moment vonona hi-financer ny travaux ana centrale hydroélectrique zany. Jusqu'à hauteur de 200 millions de dollars tamin'izany. Fa io ny saboter-ndralahy. Saboter-ny zalahy. Ianao zany ohatrany lasa saina ianao zany mijery koa am'izao fotoana zao hoe, satria ny tena zany mahafantatra hoe inona no nahatonga an'iny volobe iny bloqué zao vao miainga. Raha hiainga, raha hiainga. En tout cas voasoniny zany hoe bon, ok ny projet, alefaso. Mbo lehibe dehibe ny étape eo aloha ao anatin'izany, tsy haiko na efa vita zay ny enquête na ny n'ino izy teo, impact environnemental sy ny karazany, fa mbola vitany tota kely ny misaboter an'ireny. Aoy, satria samy totakely mirevy. Ary raha fahitako azy, le totakely anankiray ohatra mivery am'ity côte ty. Satria tratran'le pression an'le frantsay zany hoe tena ela ve, tu renvoies l'ascenseur ou tu gardes comme ça, ela ne tsy miexiste raha de voatery ny Andriamatoa Andry Rajoelina de manao sonia zay nangatahany Macron, vita daholy. Ary izy ary tonga de nametraka hoe o ataontsika koa ny terre rare, le minerai critique. Mais bravo, monsieur le président, tena hainao mihitsy le mivarotra an'le tanindrazana, za tsy miteny hoe adala ny frantsay a. Non, ils sont là pour gagner, ils viennent pas là pour tes beaux yeux, hein, encore moins te caresser au sens du poil, ohatran'le natao iny hoe bravo monsieur, j'encourage monsieur le président Andry Rajoelina et je félicite. Et vous croyez que tout ça, c'est gratuit? Mon CUL, c'est du poulet, va-t-on dire hoe atsany krisy menanary ah. Za aloha zany de milaza aminareo fa any La Réunion be dehibe ny malagasy manaraka anahy, ary miaraba sy manao kopa-tanana ho an'izy ireo za a. Tena bravo, fa tena faly ary mahafinaritra anahy ny zavatra ataonareo. Fa raha ohatra moa nareo zany tena tia de andefaso bokane aho, fa io no tena tsy ampy. Za koa ny atao La Réunion atao ny lehibe maromaro nareo eto zao hitako eo, de bravo, monsieur le président a. Tsy ny frantsay no mena tsiny aloha zay, azava mazava ny frantsay manana mihoatra izy aty aminy, tsy maintsy mitady izy ary mila koa izy milancer sy midévelopper ny activité. Verivery izy any Afrika hafa ty misy ankiray vendrana, de mandeha mankany amy vendrana izy. Zay ary za tena entre atsika, tena za tena entièrement d'accord mihitsy hoe tsy mino Macron any Andry Rajoelina aloha. Za tsy miteny hoe ho an'ny malagasy a, tsy meny président de toute manière aho tsy manana pouvoir am'izany, le filoham-pirenena frantsay hoe tsy meny azy ny jepatra aloha. Tena ça, c'est une très très bonne, bonjour, le mieux ino ty izy teo, très très bonne option. Fa raha io ny lasa ny tanàn-dralahy o zao ary ny Analalava, Sakaty sy ny karazany, efa zavatra zava-doza ozy ny loza ozy Ravalo zay oe ka zay ny izy. Les félicitations sy ny bravo, ça peut être positif comme ça peut être négatif aussi, mais j'ai parlé des points positifs mais à la fois négatif koa izy zany. Ny tena gagnant anatin'ny histoire, la France a gagné, monsieur le président Emmanuel Macron a tout gagné, il a réussi sa mission. Certes, à la base, elle était commerciale, mais il a réussi, il a même, le résultat était même plus qu'il a espéré. Tsy nampozina eo zany. De ianao zany raha tianao mieritreritra ry malagasy am'izao fotoana zao, dia anjaranao mandinika hoe tena. Le bandy ty ve fiable sa ahoana e? Fiable ve ty Andry Rajoelina ty sa ahoana? Tsy anjarako miteny hoe manaovy nareo an'izao na manaovy nareo an'izao. Fa amiko aloha hitako hoe verivery tsika. Tiako hita hoe ahoana ny négociation am'le volobe. Fanao ny filoha Tsiranana tamin'izany andro. Maromaro anie ny Grand Hotel manana ny rang international ohatran'ny Hilton tamin'izany tao anatin'ny projet an'ny ray aman-dreniny Philibert Tsiranana. Maromaro. Ary tao anatin'ny deal tamin'izany dia hoe ny mur anay, ny tany anay fa nareo manofa. Carl io Hilton io dia ampanofain'ny fanjakana malagasy amin'ny groupe Carlton zany, taloha moa izy Henri Fraise zany tamin'izy Hilton, fa amin'izao fotoana izao tsy fantako intsony hoe iza indray no manofa azy ao. Ohatran'izany koa no saika eritreretin'i Andriamatoa Marc Ravalomanana teny amin'ny CCI fa ny problema eo ihany le hoe tsy mahalala, tsy norme le ascenseur de tsisy manofa le izy. Satria misy norme io tsy maintsy arahana fa tsy hoe manao pure invention fotsiny eo ianao hoe te hanao hotel de manao hotel. Ny hotel international amin'ny maha international azy de misy cahier de charge tsy maintsy honorena ary tsy maintsy satisfait daholo point par point, zay vao tafakatra amin'izany atao hoe 5 étoiles zany ianao na hoe ohatran'izany. Na ny tena marina ary io an'i Carlton io efa tsy norme intsony io fa saingy efa ela izy no nanana an'le 5 étoiles tamin'ny norme tamin'izany dia tsy hita intsony izay hanaovana azy. Tsara amin'ny resaka an'izay satria rehefa naheno aho androany hoe lasan-drahalahy koa Miramar. Tena tohina ihany ny foko an, tena hoy hoe tena rofin'ny lery mihitsy ve zany no tena lery zany ve no tena hoe za aloha zany tiako mba préciser-ny Andriamatoa Roland Ratsiraka hoe iza no naka an'i Miramar Tamatave fa ohatran'ny hoe information ni queue ni tête zany le nalefany an, fa mba tiako hoe mba préciser-ny tsara le izy. Zay angamba ny androany an, tsy de naharitra ela tsika ary tiako mihitsy no andraso hoe hafatra momba ny, ah efa notenenina ny dress code an, bravo sy félicitations an, de zay. Ay de le hoe le malagasy an, anjaranao no mandinika sy mieritreritra satria very ianao e. Fa ny andro ny malagasy zany hoe mba misy assouplissement ana resaka visa ve ty revy ty? Tena tsisy resaka an'izany an. Zany no tena mi-intéresser ny gasy zany. Le gasy anie c'est une population qui aime voyager. Ary ny andron'izay ny malagasy ohatran'ny toa tsy nisy an, ohatran'ny toa tsy nengy an. Eny ary, veloma finaritra ary mandra-pihaona tompoko an. Mamerina ny fisaorana ihany ho an'ireo le namana sy sakaiza nanao ny participation, maromaro zareo an. Marihako fa rehefa manao an'ity émission ity ka hoe live direct dia matetika limite-ko 20 ny olona mijery. Andraso hoe misy. Salama tompoko, mba nisy élément de réponse ve avy amin'ny Andry Rajoelina momba ny îles éparses sy terres rares? Izy efa milaza iny ko. Izy indray no mizesta hoe comité hono nataony sy ny karazany. Ato efa Carla Rose. Bon, zay angambany e. Manao veloma an, mandra-pihaona tompoko an. Veloma finaritra ô. Zay. 20 ny isantsika rehefa manao live dia zay no mahatonga an'ilay izy hoe limité-na. Ndao ary an.